Zalo olona soana fa tsy nanatrika fivoriana tany justa nanatrika fanokafana fa nareo no tokony milaza aminao hoe inona ny zavatra tapaka tany mieniko fotsiny zao anisan'ny zavatra anankiray tapaka de hoe tokony ravana aby ny androm-panjakana de zay ngamba no hitondrako ana ny hevitro ny zavatra napisy crise teto a dia problème social problème ana jiro problème ana rano zay ny tena atao hoe tena nalaza zany de ny vahaolana voalohany indrindra aloha zany de hoe ahoana ny fomba hamahana ny olana social ny crise nisy taloha dia crise politique taloha amizao zany 2009 2002 91 crise politique fifanandrinana olona atao hoe taloha zao de hoe fifanandrinana ravalimanana tsiratsiraka fifanandrinana ravalimanana sy andravel sisisisy tsy zay ny crise nisy tamin'ny taona ty fa crise ny fiainan'ny olona zany a sosotra ny olona zany satria mizaly amin'ny jiro mizaly amin'ny rano de zao ny hevitray député satria zay no nahatonga ny crise de inona ny tokony atao de zao ahoana ny fomba hamatarana ny lesoka ny zavatra tsy mety amin'ny dizerama ty satria zahay député de mahalala fa misy halatro misy hosoko misy kombakomby io misy ketrano atrano de zay no nahatonga anay manangana commission d'enquête parlementaire iaho de mpikambana hanadiady hizery hatramin'ny fotony hoe inona le olana ka rehefa fantatra zay a de azo atoka fa hisy vokatra amin'ny fanatsarana ny jirama io zay ka zay ny message aloha ataoko am'ireo olona ny vory reo sy accord politika no hamahana ny problème ny jirama fa ny fanadihadiana halalana ny zavatra tsy mety ao anatiny asanay député zany ka ianareo mangataka anay oravana io de nareo zany misakana ny hanaovanay any fanadihadiana ny jiramany ary tsy ny jirama hiany fa ny RMAD ny QMM ny PDB zany a no hidiran'ny député hanaovana enquête parlementaire zay zavatra mbola tsy nisy teto Madagasikara amin'ny ankapobeny fa hoe fanavaozana zao a de hiditra amin'ny hoe inona ny fanitsiana ahoana ny fomba halalana an'ireo zavatra tsy mety miteraka fahasahiragnana amin'ny fiainam-bahoaka zany zay ny antony zavatra ataonay crise sociale no nisy teto fa tsy crise politique zay zany le izy tamin'ny 2009 a nisy crise nisy seteny teto e nisy esteny teto e nahoana miverina ny crise zao nisy an'izay ny teto e raha aby niny androm-panjakana e de matoa miverina zao tsy nahavita ny asany zany nina maty ny olona nasolo ny androm-panjakana tam'izay kanefa ny zavatra tenenireo de hoe tsy tena andeha ny fanovana raha sy ravana ny androm-panjakana efa nisy tamin'ny 2009 ane zany CT CST zao zay ny teny tato amin'ny assemblée nationale oka aloha hazava fa nisany zay manaika ary zay ny tena izoroanay hoe tena anao fanovana nitondra fahalalana amin'ny teny aloha ny fanovana zay ka noho ny fahalalana amin'ny teny zay a de malalaka tena afahanay tena manao ny asanay zany zao zay manaiky a satria teo aloha teo de nisy tokoa zay
nisy ny fanampenam-bava, nisy ny raha matahora vao misy mihetsika zany. Iaho rehefa nigadra indroa, iaho fa nigadra indroa, iaho politika nigadrako ane, zay magnamarana fa misy zavatra nanaovana hanampenam-bava teto. Zay zany le izy zany. Niverenako le sujet teo zany hoe tsy mitombona ny filazana hoe tsy afaka tena manao fanovana raha tsy ravana ny androm-panjakana. Efa natao zay tao amin'ny 2009 moto ny olo mbola miverigna zao tsy nandesany ny tena fanovana. Tsika zao anatin'ny lalam-panorenana sy agnarany fa stratégie mita zao, stratégie mita fa fanjakana mandeha ara-dalàna. Zay zany ny zavatra apetraka amitsika zany zay. Ka ny fanovana de mizara roa lehibe. Misy ny fanovana teknika zay tena zavatra azo atao de mampiatra ny tena fahefanay zahay député araky ny lalam-pandrenana. Zay nilovanay commission d'enquête parlementaire. Fa misy ny fanovana atao hoe maharitra mahakasika ny hoe ina ny lalam-pandrenana tena mety ito amitsika. Izay zany any amin'ny conférence régionale, amin'ny conférence nationale, zay ny anaovana an'izay. Izay député tsy saka nanaovana an'izany rehetra zany. Ireo lany voreo ngany mahita hoe ngainy tsy sakany, tsy sakana mihitsy fa ny andronay lazany de zao. Misy tombony ho ny firenena ny fijanonanay député no mifandravana anay. Satria ho asa ataonay hanara-maso hanao enquête parlementaire tsy afaka manao an'io ane raha tsy niroa voafidy ara-dalàna. Tsy afaka manao an'io. Zay. Ka diso ny filazan'ireo. Satria ny andreo de côté politika fotsiny de revana. Zay. Fa ny tena mariny ty azo seza talany tamin'o CSTCT igny reo. Ko mandrasa fifidianana. Mandrasa fifidianana. Fa ngay député tsy sakagna amin'ny isian'ny fanovana. Ary ngay ny tena hiaro ny tena isian'ny fanovana. Zay. Ka diso ny filazan'ireo asa tena isy fanovana raha tsy ravana ny androm-panjakana. Milazara ho ngay ty azo seza. Fa zakay mandengandenga fahatany eo. Ka le firongona mbola miaraka aminareo Zao zao ny firongona zao ny olona nitatagna ny firenena de président Andry Rajoelina. Ka misy anay koa hoe nisy fahombiazan'ny Andry Rajoelina hampibabena-nay député tsy andraikitray zany. Zay. Ary anay koa miaro ny député nanisy ary ny député Irmar reo arovanay. Arovanay? Arovanay reo ary satria mino anay fa reo tsy sakagna amin'ny fanovana zany. Zay izy. Nanareo olona miteny reo anie. Anio milaza anareo. Efa naongan'olo koa ane raha valimanana. Efa naongan'olo koa ane hera gendarme mpianina. Misy mpikambagna am'ireo ane mety misy miteny reo e. Ka nahoanareo miteny ary. Ny fitatagna firenena tsy atao sahala amin'izany fa hoe ina ny problème social de zao misy ny zavatra nanakirana problème ny zerama mety koa avy eo koa problème ny hermady de ny fomba hizerevana hagnarenana an'io de io lalagna ataonay député manangana commission d'enquête parlementaire hanadiadiana ny leso tsisy afaka ilaza an'izay hoe tsy zava-dehibe zany. Ary tena zava-dehibe zany. Mety abotira zany fizarana zava-nisatao. Kina ny lazanao tsy abotira. Ngay no anao anazy. Sakanao mieritreritra ngay voavidy vola. Hatreo aloha dia Ohatran'ny hoe fanoatra izany izy raha rehefanao na lalam-panorenana tao manao ny antenerapirenena Ha? satria mbola lalam-panorenana teo aloha mbola Zao le izy. Ny rehefa misy lalam-panorenana vaovao tafapetraka de mandeha ny fifidianana de tafapetraka ny député zany rehefa tonga amina fifidianana député de misy député vaovao voafidy amina lalam-panorenana vaovao vokatry ny conférence régionale conférence nationale de hisy lalam-panorenana de hisy fifidianana lalam-panorenana de aorianan'izay sika hefara amina fifidianana voafidy ny zavatra voalazana lalam-panorenana igny voafidy de ohatra voafidy zao ny président fotany de raha avy président fotany reo voafidy ny maire am'izay fotoagna zay de miala aby maire reo voafidy ny député ary amin'ny lalam-panorenana amin'ny 5e république anazy tsy fantako igny zay vao miala ny
député fa sy am'izao